madolo tompoko ankafaliana trano no irosony ao anatin'ny tokantranonao amin'ny alalan'ity afandarana ity asaina indrindra renao tsy isaraka aminay hatrany farany fandarana araka ny hitantsika amin'ny sary dia ny fisinyity andian-drahona aty amin'ny atsimatsinanana ity no mamaritry ny toetry ny andro any amin'iny ilany atsinanany nosy iny raha toa ka taloha kosa zany ho an'ny afaritra sisa manomboka ny enany kosa ny rotsakorana ny any amin'iny afaritra andrefana indry no izany indrindra dia angaviana ny mponina ny any amin'iny distrika ny faritry mena be iny mba hampiatra avy hatrany ny fepetra momba ny filazana miloko manga mba hisoroana ny loza mety hitranga dia ireto avy zany ny any Belotsirbina, Morondava, ny any Mahabo ary ny any Miandro Vazo. Ny fepetra momba ny filazana loko hafa voarain'ny distrika amin'ny faritry Melaky sy Atsimandrefana kosa dia efa foana avokoa izay ny hoe fa andeha ho jerevantsika raha ny mety ho toetry ny androntsika ho amin'ny rahampitso ny maraina zao dia ho avy ny sisan'oram-bahatra ny any amin'ny Anosy Be Samborano any ho avy kosa ny orana ny any amin'iny afaritry Savahiny fa ka endrika tandrifindrahona kosa zany ho an'ny afaritra Atsinanana Avadivavity Vinany Atsimo Atsinanana ary dia hipatatra ny Iorombe any zany andrahona kosa ny andro ny aty amin'ny Analanjorofo sy ny ilany Atsinanany Voatany fa ho andro faritra sisa moa dia hifandimby eo ny rahona sy ny masoandro raha ho amin'ny tapany hariva kosa indray dia anaorana tandrifindrahona ny andro any amin'ny Avadivavity Vinany sy Atsinanany Anosy iny raha toka mety arahana kotrika zany saika manerana ny Anosy fa ny any amin'iny atsimo Madagasikara iny ihany no mety ho maina ny andro dia ny any Atsimo Andrefana Menabe ary Androy andeha ho resantsika raha ny mahakasika ny maripana ny maripana voavinavina ho ambany indrindra ho amin'ny rampitso zao dia 12 degré Celsius izay hitantsika aty amin'ny faritry Vakinankaratra aty 12 degré Celsius kosa zany ho antsika eto Analamanga 13 degré Celsius ny maripana farany ambony indrindra voavinavina ho amin'ny rampitso izay hitantsika aty amin'ny Antsohisy Mahevatanana aty raha toa ka manodidina ny 14 degré Celsius hatramin'ny 20 degré Celsius eo zany ho antsika eto Voatany amaranantsika azy ary dia andeha ho jerevantsika ireto toetry ny andro an-tanàn-dehibe ivelany Madagasikara ireto ifandimby-ndrahona sy ny masoandro ny any Paris, Nairobi ary Bangkok ho avy kosa ny orana ny any Johannesburg fa dia ho malomaloka ny andro any any Milan raha ho andreto nosy manodidina ireto kosa indray dia anaorana tandrifindrahona ny andro ny any Seychelles ibalika ny masoandro ny any La Réunion andrahona kosa ny andro ny any Comores fa ifandimby-ndrahona sy masoandro ho an'ny Maurice dia izay raha no ela tapersika treto ny fandarana ho an'ny andro any dia mametraka ny veloma mandrapitafy indray.